Mikasika ny fahasalamana no anoizantsika izao le JT izao notokanana androany ary ny trano vaovao eny Androibe izay iasan'ny sampandrara nasionaly ho an'ny fiadina ny tazomoka trano izay ahitana karazana laboratoara iasan' izy ireo avy trany. Lehibe roa miorina eo ambonin'ny tany 500 metatra toradro ity notokanana androany tetsy Androibe ity ho toeram-piasan'ny fandaharan'asa nasionaly ho an'ny ady amin'ny tazomoka. Ny taona 2020 no efa noraisina ara-teknika izy ity ary ny taona 2020 no nanomboka ny findra tetỳ ireo mpiasan'ny ministeran'ny fahasalamana ao anatin'izany fandaharan'asa izany rehefa niafiafy kely teny amin'ny Institut d'Hygiène Sociale Analakely tao anatin'ny sampandrara rehetra ho an'ny ady amin'ny arety mifindra. 5,000 euro avy any amin'ny Principauté de Monaco no tetibidin'ity fanorenana ity sy ireo kojakoja rehetra ao anatiny. Rehefa nahazo an'le famatsiam-bolo tsika dia maro de maro koa ny ilana toerana malalaka nasianan'ireo entana marobe, entana marobe izay azo ohatrany hoe lay amina tapitrisany maro, ny fanafody eto mamendraka ny tanoka sy ny etsetsetra, dia nitombo be koa ny filan'ny programma teo amin'ny olona, eo amin'ny birao, teo amin'ny fitaovana maro isan-karazany. Dia voatery a nanamboatra n'ity a, fampiraharata amin'zareo dia nanampy zareo a nanangana n'ity trano ity. Etsekila andian-kizy latsaka ny 5 taona misy 5 arivo sy 3 ala manerana nosy no avitra tamin'ity aretin'ny tazomoka ity izay nideran'ny sampandraran'ny firenena mikambana momba ny fahasalamana ny OMS sy ny Roll Black Malaria. Raha tamin'ny taona 7 sy 8 arivo dia voalohan'ny aretina andehanan'ny olona, andehanan'ny zaza na ny renijaza mijery ny tobim-pahasalamana manatona ny tobo sy mijery dokotera io aretina tazomoka io a, dia tamin'ny taona 2,000 sy 8 arivo a dia lasa laharana 8 izany. Ary raha ohatra ka 2 ny aretina laharana 2 mahafaty ny zazakely latsaky ny 5 taona ny aretina tazomoka tamin'izany taona izany a, dia tamin'ny 2,000 sy 8 arivo a dia efa lasa laharana 5 izany. Navoaka ho bokely mihitsy ity ezaka vitantsika tamin'ny ady amin'ny tazomoka ity ka azony rehetra jerena eny amin'ireo tranomboky ny ministeran'ny fahasalamana sy ny sampana manerana ny nosy. Naompana tamin'ny tontolo iainana sy ny sakafo ny fankalazana nasionaly ny andro eratany ho an'ny tontolo iainana ka tany amin'ny kominina Alarobia Vatosolo any amin'ny distrika Anandramasina no nanatanterahana izany. Tsy maharaka ny fitombon'ireo mponina intsony ireo arena voajanahary misy eto ambonin'ny tany ka voatery tsy maintsy tsinjovina ny planeta. Ny fitrandrahana arena tsy ara-drariny no isan'ny antony manimba voalohany tontolo iainana na ny any ambanivohitra na ny eto ambonivohitra. Mandiniy, mihinana, mitsinjovo, io no loha hevitra nentina nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana omaly izay natao teny Alarobia Vatosolo distrika Anandramasina. Atsika eto Madagasikara moa amin'ny akapobeny a, ny ankamaroan'ny mponina zany a dia miankina amin'ny tontolo iainana sy ny singa rehetra ao anatin'ny tontolo iainana zany a amin'ny sakafo a hoanina. Noho izany a ny fiakarany ny fitombonina isan'ny mponina zany a dia mampitombo ihany koa an'izay tsindry a mihatra amin'ny tontolo iainana izay. Ary izay moa natonga ny fandaharan'asa ny firenena mikambana nandray an'izay lohahevitra izay tamin'ny tontona ity amin'ny fankalazana hoe mievera mihinana mitsinjovo, satria araka ny fantatra dia tsy maharaka intsony a ny fitombony ny filany ny olombelona zany a ny ataontsika hoe ireo arena voajanahary a izay ampiasaina. Mahatratra 2,000 sy 1,000 isan-taona ny olona maty amin'ny fampiasana angovo fandrehitra toy ny kitay, ny saribao sy ny solitany. Noho izany ilaina ny politika matotra hiadiana amin'ny fahalotoan'ny rivotra iainana. Ao anatin'izany moa izany hoe fampiasana ireo angovo azao vozina ny fampiasana ny arena voajanahary a manaraka ny fenitry ny fanajana ny tontolo iainana, ny ataontsika hoe fitantanana tsara an'ireo fako a, satria araka ny voalaza teo izany fako izany a dia miteraka ihany koa ny entona izay mampikorontana ny toetrandro. Madagasikara dia tafiditra ao anatin'ny firenena marefo manoloana ny fiovaovan'ny toetrandro. Arak'izany, loza mitatao amin'ny ankehitriny sy ny hoavy izany izay misy fiatraikany eo amin'ny fambolena, ny fahasalamana ary ny fiakaran'ny ranomasina.
Miezaka manaparitaka ny fiahiana ara-tsosialy manerana ny nosiny eo anivon'ny KNAPS ka anjara ny avy any amin'ny faritra antsimo andrefana indray no nahazo tombony tamin'ity indray mitoraka ity. Arivo kilometatra mahery mialana Antananarivo no misy any Betioky antsimo. Fasika sy vovoka miampy lalana feno vatovato no tsy maintsy andehanana. Mangovotsy ny tebiteby amin'ny asandaharo satria anisan'ny faritra mena ny any Anosy, Androy ary antsimo andrefana. Izany rehetra izany no niaina ny ekipa an-tahirim-pirenena nandeha niasa, nikarakara ireo olona nanandraharaha any amin'ny KNAPS mandritra ny guichet forain aty atsimo ny Nosy. KNAPS moa dia tsy mitsahatra mijery akaiky mihitsy ahoana ny atao analana fahasairanana ireo olona izay karakaraina. Ary amin'izay lafin'izay dia tsy ny akaiky ihany no jerena fa indrindra ny tena lavitra ihany koa. Anisan'izany zany a ity faritra Anosy, Androy, Atsimandrefana. Nahaliana ireo mpona ny fandalovan'ny KNAPS natory tao ambony kamion Ramsey Albert mba hamonjy ny guichet forain. Tombontsoa any ankizy voalohany dia amin'ny fisotroana aminao koa. Tao Betioky antsimo dia mahatratra 780 ireo mpampianatra frama voakarakara miampy ireo mpiasa amin'ny orinasa tsy miankina amin'izay tanàna lalovana. Tena objektif izany dia manakaika ny olona sahanin'ny rehetra mpandrara, ny metre frama, ny ekara, ny siny rehetrarehetra fiangonana dia antonona tiry zareo ny roa andro isaky ny tanàna. Misokatra ho an'ireo rehetra izay manandrara ao aminy izao fitetezam-bohitra taony tahirim-pirenena izao. Tsy mbola tararaka izany ireo izay tsy mahatratra ny tao an-tanànan'ny Betioky antsimo sy Bekily satria dia itety distrika maro any Anosy sy Androy ary antsimo andrefana ny ekipan'ny tahirim-pirenena hatramin'ny 150 jiona izao. Tontona lehibe izay mitentina 75 tapitrisa ariary no miandry ireo mpilalao ao anatin'ny PME. 75 tapitrisa ariary be izao no tiry lira miandry ireo mpilalao PMU sy ireo olona tsotra tia miandry tontona lehibe amin'ny sabotsy ho avy izao. 75 tapitrisa ariary ho an'ny Kente Plus na ilay mitady soavaly dimy tonga voalohany. Raha resahana tsotra ny momba azy ity dia ao amin'ny hazakazaka angafizin'ny malagasy tokoa na ilay antsoina hoe course trop. Any Vincenna ny hazakazaka ary ireo mpitaingin-tsoavaly efa tsy zoviana sy fantadaza avokoa no hitondra ireo soavaly fanihinana amin'izany. Maromaro no mety hibaty ity volabe ity raha araka ny vinavina ny avy ao amin'ny PMU Madagasikara. Aza adinoina fa manomboka zaraina maimaim-poana rahampitso eny amin'ny point de vente PMU rehetra ny programa ho an'izay. Ankilany dia zava-baovao koa no entin'ny PMU ho an'ireo mpanjifa eny amin'ny club course manomboka ny alahady ho avy izao satria dia ho lalaovina eny ny lalao Kente. Afaka milalao Kente izany ireo mpilalao club course izay marina fa isy ny tiry lira manokana izay hitentina iray tapitrisa ariary amin'ny alahady ho avy izao. Mazoto milalao ary fa izay tsy milalao ihany no tsy mahazo. Ary farany dia miara-miasa amina sekoly lehibe tsy miankina iray eto andrenivohitra ny elita ao anatin'ny famatsiana azy ireo ny solosaina izay vokarin'ity orinasa ity hatrany. Tsinjanona tamin'ny famatsiana solosaina ho an'ireo mpanjifany ny groupe elita tamin'ilay elite computer fa nanantona akaiky kokoa ireo mpianatra. Ny sekoly Imgama Ivandry no nisantarana izany. Afaka hividy ny solosaina mitondra ny anarana elite computer andray aman-dreny mpianatra ao amin'ny Imgama manomboka izao. Ny tany interet dia ambany tokoa ary manana safidy ilay ankizy na izy anao kredia enim-bolana zany na 20 volana na 20 volana arakaraka izay mety amin'ireo mpianatra ireo. Tsy latsa-danja amin'izany ihany koa ny fiaramiasana ihany BV ny amezana ihany koa ny olontsotra rehetrarehetra fa le olontsotra fotsiny zany dia mba olona miasa zany. Zany hoe rehefa manana karama ianao a mihoatra ny 150,000 ariary dia efa afaka mahazo an'izay kredi izay koa. Horaisin'ny elite GSM avokoa ny saran'ny fikarakaran'ireo taratasy rehetra ilaina any amin'ny banky. De dossier iny efa gratuit zany satria etoanay dia manokatra compte eo amin'ny BV a manokatra compte eo amin'ny BV zany nareo dia mora dia mora tokoa satria ataontsika ohatrany hoe symbolika le fanokafana compte. Iny fois zany a lisible zany hoe efa afaka validen'ny BV ny atota taratasy ndreo mpianatra ireo nareo olontsotra ireo a dia mentaratasy le akizy zany moa dia afaka avy hatrany izy maka le ordinateur any amin'ny groupe elite.
Telo aleo ny isan'ny solosaina finday azo jifaina ao amin'ny elita. Ny enina arivo sy roa alina amin'ireo dia natokany tale jeneraly ho an'ny mpianatry ny IMCAM avokoa. Tsy ampiovaninino eo amin'ireo efa namandrika sy liana amin'ity entana ity anefa izany. Fa matoza izay hoe hivarotra manerana ny Madagasikara dia ezaka izay mba ho azo izay daholo izany ny vahoaka malagasy eo amin'ilay ordinatera portable. Natao izao fanampiana izao mba hahafahan'ny sekoly mampiatra ny rafitra LMD, mifanaraka ihany koa amin'ny teknolojia vaovao sy avolenta. Nampanantenan'ireo mpianatra ihany koa ny tale jeneralin'ny Elite GSM, fa ho avy tsy hoelan'ny ekipan'ny Microsoft anolotra fiofana maimaimpona amin'ireo mpianatra ireo. Eo amin'ny lafim-baovao kolontsaina dia nisandratra ny 50 taonan'ny orenana ny fikambanan'ny mpikabary eto Madagasikara izay notontosaina tany Tomasina. Efa azo lazaina ho miparitaka manerana nosy ny sampan'ny fimbima fikambanana mpikabary eto Madagasikara satria ahitana izany avokoa ireo renivohiparitany eto amintsika. Anarivo ndreo mpikambana ao anatin'ny fikambanana ankehitriny. Feno 50 taona amin'ity 70 sy 8 ity ny fimbima ka ny faritanin'ny fimbima Tomasina no santatra ny fankalazana. Fankalazana izay nokendrena ihany koa ao anatin'ny fanamariana. Ny volan'ny teny malagasy dia ny volana jiona. Tia tsinanana no hipisahan'ny masoandro ary hitondra hazavana, eo ihany koa ny hafanana amin'ny rispo sy finiavana. Iaro sy anonitra ny fomba mampitenenana malagasy amin'ny alalan'ny kabary. Entina iroso ho any afovoantany rehefa mahatety ny faritra maro eto Tomasina. Namoaka mpianatra kabary sy nampisalotra lamba ireo mpikambana vaovao ny fimpima taoriny nandrehetana ny fanilo. Diabe namakivaky ny tanàna Tomasina narahana fanentanana isan-karazany avy eo ny fotoana. Nisy ihany koa ny atrikasa sy fiofanana natao tany an-toerana rehefa vita ny fankalazana ofisialy. Ary farany dia eo amin'ny lafim-baovao ny fanatanjahantena, ikarakara fifaninana ara-panatanjahantena lehibe eny amin'ny kianjan'ny Mahamasina sy ny kianjan'ny Alarobia amin'ny farany herinandro avy izao ny avy eo anivo ny Caisse d'Epargne de Madagasikara. Izany dia tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny tsingeritaona 50 ny orenan'izy ireo. Taranjam-panatanjahantena 7 dia ny atletisma, ny tenisy, ny baolina kitra, basketball, volleyball ary ny tsipika netibe ho an'ireo olotelo. Miaraka miampy taranja fialamboly telo dia ny échec, belote ary fanorona no hifaninana ny Caisse d'Epargne de Madagasikara amin'ireo mpiara-miasa aminy toy ny analogue, aro, BICM, miavana, Postra Malagasy, Samva, Sipem, Sipromade, Tahirimbolampanjakana ary ny komina Antananarivo renivohitra. Ny faran'ny herinandro izao no hanaovana izany eny amin'ny kianjabe ny Mahamasina sy kianjan'ny Alarobia ary ny Centre Franco-Malgache etsy Anosy. Hetsika izay tafiditra ao anatin'ny fankalazan'ny Caisse d'Epargne de Madagasikara ny 50 taonan'ny jorony. Samy manana ny rafitra ny tantana azy ireo karazam-pifaninana samihafa ireo izay samy ombany fahefan'ny rafitra fohibe ho an'ny fankalazany ity jobil 50 taona ity. Raha ratantara dia ny taona 800 sy 700 serivo no nijoro ity orinasa ho an'ny tahirim-bola iray ity ka orinasa mpanjakana manana endrika fitantanana na EPA izany atreo amin'ny taona 580 sy 700 serivo. Miova orinasa mpanjakana manana endrika industrialy sy ara-barotra na epika indray nanomboka teo ka hatramin'ny taona iray sy 200 ary nivadika ho sosiete anonima na SACOS atreo ka hatramin'izao. Izay rehetra izay no isaoranay ianareo any an-tokantrano nanaraka azy hatramin'ny farany meloha ny tenisy arahana dia andeha ho jerena vetivety no mety ho toetry ny alina sy ny toetrandro. Androany alina dia hiakatra kely eo amin'ny 5-8 degré celsius eo ny hafanana. Raha toa ka rampitso amin'ny 5 sy 7 minitra ihany no hiposaka ny masoandro. Rampitso amin'ny 5-7 minitra izany vao ilentika ary manodidina ny 20 degré hatramin'ny 50 degré celsius ihany ny hafanana entiny eto amintsika. Atreto koa ary ny fotoanantsika tato anatin'ny logitea angasitrahana ianao ny jery anay hatramin'ny farany ary dia manome fotoananao izahay amin'ny fitora sasany rapitso indray. Veloma toko. RTL manolotra ho anao. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Ni le JT, mais avec ni art de vivre. Des informations bien écrites avec le stylo Big Round Stick dans le JT. Big Round Stick, écrit toujours comme au premier jour. JK Group vous présente.